Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 12 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 13 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo fa mety hahery ny onjan-dranomasina anaty oram-baratra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka hanodidina ny 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanoram-baratra, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka indrindra ny takariva. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,6 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra, hanonja be rehefa anaty oram-baratra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mety ho arahi-kotroka. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra, hanonja be anaty oram-baratra.